Ampifaliana hatrany ery tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana ny iarahaba atao anatin'ity fandarana manokana ity fiantirana izay iarahaba efa natolotry misaina sy narindra atao anatin'ny fampalalam-baovao teo izay fandarana manokana vahiny hafa indray no hoititsika atao anatin'ity fandarana amin'ity androany alina ity Tody Arnaud ho sombavam-bahoaka voafidy tao sonerana ivongo ho mitondra ny lokon'ny mapara miarabanao ndray matoa depute Fialin'ny arahaba anao, misy Abrahama, fialin'ny arahaba ny vahoaka malagasy manaraka tsy tapaka an'izao fandarana izao. Ireny zavatra narahantsika nitranga teny amin'ny antenimieram-pirenena nafanafana izy teny ahoana ny mety ho fandraisanao an'ireny zavatra nitranga teny ireny? Ia, azo lazaina angamba fa maro zavatra ny sipasia tao amin'ny assemblée izay niarahantsika nalala daholo ireny hatramin'izay zany nandritra ny mandà zay nasolombavam-bahoaka anay. Fa hatramin'izay ngamba no mbola tsisy zavatra nampalahelo sy namaignatra indrindra raha tsy tamin'ny tranga hitantsika omaly a tamin'ny fifidianana an'iregny a loi organika mikasika ny fifidianana anankitelo regny. Mamaignatra ozy ah satria hita niariary le izy, niariary masom-bahoaka ary mino sy mahafantatra angamba ny rehetrarehetra fa tsy voafy nanivo ny firenena malagasy any fa tsy maintsy ho hitan'ny firenena hafa any ivelany. Mety misy skandale amin'ny parlement rehetrarehetra misy ivelany fa iny ngamba azo lazaina hoe karara iny. De na vahoaka malagasy a na zay député zay tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana igny a dia miara-malahelo a ary samby maignatra satria institution goavana be anakiroa niaraka ny ray tsikombakomba anatina corruption nafanana nanatanteraka an'igny fifidianana ny seho maly igny zany. Mialohan'ny rosontsika ny amin'ny fond an'le izy atoeto amin'ny forme aloha raha ny zavatra nitranga tabataba ohatran'ireny nisy sakoroka ireny mihitsy tao anatiny atao hoe nisy ny saikany fanaikitra fifampisotomana micro tao anatin'izy iny ireny ve le skandale tianao resahana sa inona le skandale tianao? Le skandale nge zany be dia be a ny skandale ny seho fa natonga an'iny tabataba iny mazava ho azy satria blok anakiroa izy io a samy miaro ny intereny ny amin'ny ilany aleo tsoroko mazava tsara fa ny intere personnel no iarovany tombontsoa manokana ho an'le depute tsirairay a io le resaka vola zany fa mbola resantsika igny rehefa avy eo fa ny ato a le miaro ny tombontsoa pirenena tombontsoa iraisana dia samby mitandro an'io ny tsirairay ohatra ny olona manao baolina karaha vo ohatra misy orge tsy tsofin'ny arbitra ohatra tsy maintsy ny kapitaine d'équipe na ny joueur mihitsy tabataba hoana misy l'arbitra tsy tsofinao ilay izy ka mahita tsika ohatra zao tamin'ny maly resaka forme raisintsika zao ohatra ny forme tsy voajy mihitsy ny procédure rehetrarehetra tokony ahafahana hiditra amin'ny resaka votany regny lalàgna regny tsirairay ohatra zao tsika zao a troisième session extraordinaire première session deuxième session nandinika an'iny lalàna iny daholo tsika fa ny zavanisy tamin'ny deuxième session extraordinaire niditra séance igny lalàna régime général des élections et du référendum tao efa nisy problème matoa izy na emitra ny procédure normale ao amin'ny assemblée raha vo ohatra hiditra atsika amina fifidianana projet de loi na proposition de loi tsy maintsy mandalo travaux de commission mazava ho azy misy rapporteur daholo a ny commission juridique sy ny commission décentralisation zay voakasika manokana an'ireny lalàna ireny dia amomana anaovana tatitra amomany séance dia ny rapportera tsy maintsy mamaky an'le tatitra tsy nisy zao zay omaly tokony asiana satria tamin'ny deuxième session extraordinaire namakinana iny raha natadiditsika tsy voavaky hatramin'ny farany igny ny tatitra nataony travaux de commission zay tokony ataony rapportera dia naninona tsy nyvakina le izy nomaly procédure anakiray tsy voaja iny faharoa resaka raha vao vita ny tatitra ny rapporteur dia misy fanontaniana petraka ny président ny assemblée nationale hoe misy
ambara ve ny député mikasika ny tatitra natao iny izany hoe raha ohatra ka misy disipelina anatin'le tatitra natao na ohatra hoe misy remarka tiany membre ny député tsirairay na ny teknisiana ambara mikasika an'le tatitra manao izy intervention miteny izy fa koa tsy maintsy manontany ndray koa ny président après an'iny hoe misy izay le débat de fond zany atao hoe par article tsy maintsy atao amin'ny député tsirairay manao critique par rapport amina amendement zay noentin'le député malitsika ny ara-natsapa fa tsisy débat de fond zay a fepetra anakiroa tsy maintsy takiny lalàna zay a tsy voahaja atao mazava ho azy nisy kotaba atao faharoa ny goavana indrindra ao ny lapan'ny demokrasia amin'ny malaka lapan'ny demokrasia anazy zay a tsisy olo azo tampenam-bava ao satria député misolo tena ny vahoaka malagasy député de madagasikara nahita koa tsika ary nivandravandra tamin'ny télé mihitsy fa nahita tsika somary nisy sakoroka atao ady micro naninona député tsy amenao fitenena ary amin'ny assemblée nationale de mizara roa ny fomba azahoana mandray fitenenana voalohany manao satroka zony député mangataka satroka na député firy na député firy faharoa ankoatran'le satroka mandray fitenenana manazava amin'ny ankapobeny mihitsy ny député nytoedra raha sy zavatra zay tia ny tenena mandritra ny séance tsy nahazo fitenenana koa ny député manohitra tsy mankasitraka ny ampandaniana n'io lalàna io a tsy nasipanivana de manontanany monsieur abrahama rariny ve sa tsy rariny raha ohatra ka mitabataba ny député manoloanany reny zay fotsiny no resantsika ankoatra ny skandala hafa zay mbola asitsika resaka rehefa av eo za moa tsy nanatrika teny ny solombavam-bahoaka mpanoana ny fitondrana ihany koa ve tsy nahazo an'izay anjara fitenena zay sa nahazo zay mihitsy ny tena zava-misy isaky ny séance affiché amin'ny tabloa ny ordre du jour miaraka amin'ny ora anomboan'ny séance hatramin'izay ary mahazatra ary zay anaty règlement intérieur mahazatra ao a raha ohatra ka misy lalàna tsy miinterese ny député na ny mpitarika ny séance au lie de anomboka amin'ny folo ny séance amin'ny ray vao manomboka amin'ny roa mbe folo vao manomboka isaorana rahapi maly saorana fa efa misy fivoarana angeza be fa tamin'ny folo katroka de efa nanomboka fivoriana endisy ray zay a afantarana fa misy koa efa bien préparé a ary efa nahatsapa izy alohany vote fa efa complet ny effectif satria nahinotsika fa efa en conclave reo député reo a fa nafantatra ny effectifany izy ka namantatra izy nanao stratégie izy tongantsika tsisy mametra tsisy député na ny ray amintsika mametraka fanontaniana fa voatongatonga de tsangatana ary zay nataon'ny président ny assemblée omaly izy prise à partie tao a namena tombo ny député HVM voalohany izy efa tsy niteny tsisy nandray fitenena fa miomana amin'ny vote faharoa ninny tsy najaina reny principe anakiroa ny resanay teo a fa tonga de nikitakitaina mitsangatana zany hoe efa niomagna tsy andray fitenenana izy fa zay antanko hoe zahay a nampiditra amendement tokony anaovana débat de fond azavaina hoe inona ny antony nanovanay an'ity article ty inona ny antony nanovanay an'tely article fa tsy nisy an'izay tao nareo anivo ny solombavim-bahoaka manohatra nyity volavolan-dalàna tsy hoe manohatra moa zany fa nitondra amendement tao anatin'izy ity nareo fa tsy afaka nitondra paikady ihany koa raha ohatra ny nataon'zareo mpanohana ny fitondrana nakany amin'ny pandor reny navoaka tamin'ny haino manjery reny nareo fa tsy mba nanana paikady ihany koa entina tsy andanina ny ty volavolan-dalàna ity raha ohatra moa tsy resaka tsika hoe amin'ny folo orany tokony nanomboka dery zareo efa complet tety tsy fomba fiady ihany ve zany fomba fiady le izy a fa mitovy amin'ny manao baolina ho resako manao baolina le izy misy teknika misy stratégie apetraka fa raha vao faute ianao a manao faute ianao manao zavatra tsy mifanaraka amin'le règle de jeu ianao a tsy maintsy tsofin'ny arbitre zay raha ohatra ka stratégie normale le izy a samy manana stratégie daholo ny rehetrarehetra ary stratégienay a efa napetrapetrakay a alohany idirantsika amin'ny vote fa stratégie normale no atsanganay a atongavana re am'le objectif a hoe
olanina ny lalana misy amendement fa le izy efa orgé au préalable stratégie ne ohatra andray fitenena sakanana zay tsy andray fitenena orgé reny izay BDB zany zavatra tsy nanara-dalàna tao dia tsy nafanay a nametraka an'izay a stratégienay izay ny voalazan'ny filohan'ny antenimieram-pirenena ihany koa tao anatin'ny fampahalalam-bavoana raha antsika teto amin'ny TV Plus Madagasikara fa anisan'ny napetrany hoe misy an'izay discipline mifeno solombavam-bahoaka ao anatin'ny règlement intérieur izay raha nambarany moa izay dia tsy najainnareo a tsy te andany an'iny filofolon-dalàna iny zay discipline mifeny antenimieram-pirenena izay aiza ho aiza ny mety hofamarinana indray matoa solombavam-bahoaka misy discipline mazava ho azy ao anatin'ny assemblée nationale tsy mandany zay a zay aty amin'ny camp manohitra n'iny lalàna iny fa ny rehetrarehetra tokony hanaraka discipline raha ianao lohany matsatso ahoana ny ty ambany tiako resana amin'izay a ny président ny assemblée nationale mihitsy no indiscipline voalohany tao ary tsisy tsy natsapan'izay tao fefa nitongilana président vao nanomboka le séance faharoa zavatra saropady ary mbola tsy fahita omana vôty misy miaramila manatrika anatin'ny salle de séance zava-doza nge zany lapany demokrasia ao ny force en quelque sorte azotsika mena définition hoe hery famoretana ary kely sisa tsika tao vao tsy tonga tamin'ny fitenenana manao hoe sambory re député reo zany hoe seka hiditra iroso amin'ny fanamborana député zay tsy mitovy hevitra aminy ny président ny assemblée nationale ny comportement sy ny attitude ny président ny assemblée nationale ajaina izy ary loloavina ny tampony loha ary zay isany nametraka anazy tamin'ny plasiny io ny fa ny comportement sy ny attitude ny maty dia comportement tsy fohitanay tsy fahitanay hatramin'izay mihitsy ialakotsina monsieur le président ary eto za tena miteny amin'ny président hoe hafahafa monsieur le président ny fihetsika nataonao maly tao amin'ny assemblée fa androany tsika anomana zavatra goavana be a ho an'ny firenena lazotsika lazaina hoe lalàna ny fidiana ho maly dia lalàna faratampony hahafahatsika iomana amin'ny fifidiana dikan'izay tsy tokony ho isy bavura mikasika an'io a fa tokony manaraka fepetra ara-dalàna mba tsy tongavantsika amin'ny resaka korontana zany anisan'ny fijery ety ivelany anie zay moa tsy nanatrika nampiantso an'ny mpitandro filaminana moa ny filohan'ny antenimieram-pirenena tao anatin'izy iny satria araka ny nazaintsika teo nisy karazana sakoroka ihany tao anatiny misy mifampisitona micro misy mifanaikitra ampy fizy zay sa tsy ampy a zany fepetra rehetrarehetra zany iantsona mpitandro filaminana hiditra ao anatin'ny antenimieram-pirenena raha ny situation nisy omaly monsieur abrahama dia mbola tsy tokony irosoana amina fampidirana mpitandro filaminana indrindraindrindra ho averimberiko foana tia resaka député io resaka solombavam-bahoaka zay misolotena ny vahoaka malagasy fandinihana lalàna saropady io tsy tokony ho isy famoretana tsy tokony ho isy raha matahora na dia efa nisy hatramin'izay resaka raha matahora tao amin'ny vahoaka io a efa miratsy izy ity fa atra amin'ny solombavam-bahoaka zany zao a efa tady victime na raha matahora tao amin'ny fitondrana ka zay aloha maeto miara-mijerytsika amin'ny tele a taiza tao nisy ohatra hoe nisy ohatra hoe revolta goavana be tao ka hoe mila idirana mpitandro filaminana andravanan'izay tao tsisy ady tao tsisy ataky tao tsisy olona nyfamono tao fa mbola procédure normal amina korona séance fo matetika fo isy ao amin'ny assemblée nationale regny ary tsy ampafiry zay misy amin'ny assemblée nationale ivelany regny misy sakoroka misy ady totoondry hitambarana député maromaro tsy mitovy partia andafo hitatsika any eropa sy amin'ny pays hafa regny fa tsisy mpitandro filaminana mitsofoka amin'iregny fa maly tsisy ady tao manina mitsofoka mpitandro filaminana raha misy ny olo tokony antsoina mpitandro filaminana dia reo tsy magnara-dalàna reo aoka te aoka zava eto misy abrahama fa misy fandikan-dalàna telo angeny seho maly voalohany violation na constitution tsy voahaja ny principe de séparation ny pouvoir anaki telo pouvoir judiciaire pouvoir législatif
ary ny pouvoir exécutif ny teny mako député anakiray androany tamin'ny fahita lavitra hoe azone député ninge mivory ary zay nivory tsy naninona zay fa nandinika mikasika nyity lalàna ty mba tsy hihinana amamboliny an'le izy dao ataontsika mety le izy ary mety manao an'izay daholo député tsirairay raha ohatra hoe iomana amina fifidianana lalàna angezabe ohatran'io fa tsy nyresahana ny présence ny premier ministre tsy nyresahany présence ny membre de gouvernement saropady zany zay ny fandikana ny lalam-panorenana voalohany fandikan-dalàna zay fandikan-dalàna faharoa corruption ary zay ngamba ny natezitra ny président ny assemblée omaly satria namenatra ny député HVM nahitana anay nitondra ny reny bande affiche misy hoe oka zay a ny kolikoly azony atao zay satria tsisy olo azo tampenam-bava io azony atao maneho hevitra raha ohatra ka mahita zay fa misy an'izay ao misy corruption ary misy prof misy preuve matériel mazava roa zay misy hoe Abrahama fa telo tsy nyresahany tsika hatramin'izay zay fa misy détournement goavana be ny anatin'io e misy détournement na denier publika ao satria ataontsika calcul ohatra 50 million dariary par député 40 million dariary vola vieza io vola mivoaka amin'olona personnel ave tena mitombona ve le fifidianana député ny raha ohatra ka anao ny antanosy hoe ao anatin'ny antenimerampirenena tsy ho voatery ho amin'ity ihany no resantsika fa tany aloha ihany koa ho tonga anytsika ave misy Abrahama fa mifandraisoka am'le question napetraka ao temako le izy de manana preuve matériel atsika amin'ireo infraction corruption active io raha misy preuve matériel zany a dikan'izay flagrant délinge zay dikan'izay raha nitsofoka atao miaramila satria zay efa nametraka doléance any bianco tokony tout de suite ny rety miaramila rety de efa nanao arrestation izy de iza ny areteny zay a nitaraina nametraka fitaraina tamin'ny bianco ve zay efa victime ny misolotena ny voaka malagasy victime ny fanitsakitsahana lalam-panorenana ve ny tokony atao ohatra ny reny sa izy nanao an'le eloka telo be vava zao fanitsakitsahana lalam-panorenana nanao détournement nanao corruption tsy mitombo misy zavatra tsy amin'ny plasiny mihitsy any e ka eto tsika miresaka hoe mitombona ve sa tsy mitombona ny fisiana corruption ary efa hatramin'izay ve isa voandroany oka zava misy Abrahama resantsika aloha ny omaly raha itenytsika hoe miteniteny foana zay engamienga tsika avy amina chiffre voalohany indrindra chiffre io a nanina moa tsy niteny zay hoe 30 million dariary nanina zay tsy niteny 20 million dariary fa nanina zay tonga de niteny hoe 50 million dariary ary tsy naheno ngamba tsika chiffre hafa ny voana ankoatran'io a aparitaka na ainao manjery zany hoe misy chiffre efa sur indice maromaro mitambatra manome preuve indice ray zay indice faharoa nga reo membre de gouvernement reo tsisy asa atao ny brony any fa manino grand complet izy tonga atao amin'ny assemblée nationale ny tokony ho izy farafaratsy ny premier ministre tonga atao miampy an'le ministre concerné an'le lalàna zay hovidiana vida ny tao amin'ny bureau ny ministère rehetrarehetra fa tonga tany daholo indisy faharoa zay inona mahatonga anay miteny an'izay re ministre re de efa mikoatse député vitsivitsy ministre ray député anakitelo ministre ray député anakitelo tsika mbola tsy hiditra miresaka preuve na telefona indice fahatelo io le kitakita tamin'ny vote sakanana député tsy ametraka question sao manevre dilatoire ny retardé an'le vote indice nge zay ny fandikana nre procédure ny assemblée le ny resapy tari aloha fa maika président ny assemblée hiditra mitsangatana indice daholo nge zay reny indice maromaro mitambatra regny manome preuve mbola tsy resantsika le tangible fa zay ke aloha resantsika eto zany ary hatramin'izay noho ny tsy fisiany stabilité tsy fanagnany HVM député
Mkriye zo zavre tse manzare tarieta zo. Ka chaque fois, isa ke yifid la lana. Ah, wangi ale tsuru kwe tu le ize. Misi vote, vote, y vote la lana na krenge 500 000 francs abrame. 500 000 lariare. 1 million d'ariare ra vomitam resaka loi de finance. Arta dit kutsara. Tsin tiavana depite anaze. Fa nisy momanta ary isany nahazo message mitsy izay miakara ambony ao fa ho maka vola tamin'ny 2016 ngamba izay nisy lalana vidina dia efa tsy azo ny fanjakana antoka ny fivilivilina depute sasany le tsy matotra dia efa haroso le vola sao dia tsy lany lalana isany nahazo message izay tamin'izay miakara ambony ao maka vola ary tamin'izay 500 000 ariary na 2 500 000 francs. Il y a un bon nom. Vice-président de l'Assemblée nationale anakray. Arisa nafana fou. Malia tam resaka vote. Za tsite ny anaran'olo eto. Tam izay nandray micro mitsy za. Oui. Manina firenena malagasy firevretsika ohatra ity. Fa satria midina avy any ambony any vola mbola anaty paosy tsofoka amin'ny assemblée amin'ny salle de séance. Anangatana savo paosy na retsirairay refa misy vola 2 500 000 francs zay nataoko ary tezitra tamina daholo depute ery zay ngamba efa ampy avaly le fanontaniana napetraky misy Abrahama zay tiako anontaniana tato anatin'ity legislatura ty ihany ve no nisy an'izay fividianana depute zay sa efa hatra efa fomba fanao hatramin'izay zay tsy hita zay maharaza zany no atsoroko eto fa voazoa za vao depute a tsy malala izay zavatra nisy taloha tany izay fa ny zavatra tsara marihana kosa ity no fitondrana nahitantsika kolikoly be indrindra tsytsika mitsara an'io a fa ny vahoaka voalohany indrindra fa efa nanome noty antsika koa n'iny communauté internationale sy ny transparency internationale ary tsy tokony resahana eto mihitsy hoe fanjakana dia miezaka hatrany manarina nyity firenena ty na amina resaka kolikoly na amin'ny resaka raha ekonomika na amin'ny resaka ino fa tokony ho izy raha ohatra ka lavaka lalina be zany no ny sedrainy ty fanjakana ty dia tokony tsy mihetsika lavaka io e tokony mijanona mahantra atsika mijanona amin'ny nivona ny raisany anazy fa na enika atsika fa mihemotra firenena e nanomboka ny diran'ity fitondrana ty ny tena tiako anontaniana nisy ihany koa tsinona tamin'ity fitondrana ity tamin'ny masombavam-bahoakanareo ny motion de censure sy motion de déchéance tamin'izany fotoana izany raha tsy diso ny fitadidiako 50% nareo no nitsipaka ny filoham-pirenena tamin'izany zany hoe lavin'ny RCC moa ilay izy rehefa avy eo mety nisy ihany koa ve zany tamin'izany fotoana izany ny fividianana solombavam-bahoaka izay reto a isan'ny nanoana ny reny motion de censure nanoana ny resaka déchéance fa sako miteny aminao misy Abrahama fa na ny ariary tsy niraisinay tamin'iregny fa resaka conviction io satria fa nahita zay tamin'izay fa efa tsy mety ty fitondrana ty ary tsy sasatra ny mandika lalàna convictionnay nanaovanay an'igny déchéance igny ary zay eto ange miteny raha ohatra misy corruption tsy miteniteny fahatany raha ohatra tsy misy prof zay tsy hiteny fa manana prof zay raha ohatra ka misy zay prof zay fa nisy an'izay nisy resa-bola tamin'ny motion de censure nisy tamin'ny déchéance aoka izy amoaka koa izy aoka izy amoaka an'izay preuve zay izy ary tsy tokony ho adiny eto nge fa resaka motion de censure na resaka déchéance zany majorité ny nandray anjara tamin'ny resaka motion de censure sy déchéance nge ny HVM isan'ny leader nitarika reo tamin'izay za tsy nahita mety reo samby re tamiko koa ny fampizara vola fa zay fa tamin'ny côté taty a azonay mafisina fa tsy nandray zay na ny ariary a gagara za etiko ah nisy vola koa moa naparitaka reo tamin'iregny ohatran'izay le izy ahoana no mety rapport de force eo anivon'ny assemblée nationale zany amin'izao fotoana zao satria nisy anareo solombavam-bahoaka sivy amby fitopolo noho ny fidy any volavolan-dalàna ny ambiny nivoaka fa tsy nifidy mety ho raisintsika amin'izay ve zany rapport de force anivon'ny assemblée nationale manomboko zao rapport de force io a satria tsika zao fa manakaiky élection a io tsy miova io a na iova io a dia misincliné aty amin'ny camp any misy anay amin'n'ity opposition ty ho azavaiko ny hevitro satria re depute amin'ny ilan'ny HVM reo a
tsy afaka andara io satria izay mifankalala mifanirasera isan'andro. Misy pression anakitelo reo matonga nazy manangatanana io. Zaraiko anakefatra raha tsy manino. Voalohany a misy ampahany, ray ampahefany amin'io a, resy lahatra amin'ny fitiavana ny président, resy lahatra amin'ny marche VM anazy. Tsy maninona zay. Fa misy ampahany ray fitiavam-bola tsotra zao. Fa tsy amin'ny fo ny fitondrana io. Fa telo, BDB amin'ireo député ireo a, no opérateur économique. Ma opérateur économique anazy zay a, eo ny resaka impôt sy ny vola tokony takina amin'ny raharaha zay ataony. De mety icrée problème aminazy zany fitsipahana an'le fitondrana. De tsy fidiny aminazy any manoana ny fitondrana io. Ary ny teny aminay mihitsy any izy e. Malahelo zay misy le député ary tsy tokony hoany zay. Fa azadiny koa fa efatra. Fa BDB amin'ireo député ireo manana dossier amin'ny tribunal. Zay a anampina tanteraka vavany tsy afahany miteny satria raha ohatra ka moindre faux pas izy ka s'incliné aty amin'ny kanay. Fa misy zavatra miandry anazy. Ka eto tsika miresaka rapport de force. Ny aty amin'ny kanay mino zay fa hitombo io andro aman'alina. Ary nahatreto raha tsika azotsika ataony milaza fa mitovy io. Zay to mbola manamafy a. Tsy lany ange io lalàna io maly. Tsy lany io. Ary ny antony voalohany a. Raika amby dimampolo amby zato isana député. Misy an'i monsieur Abdillah député paix à son âme maty mbola tsy voasolo. Misy député tsy tonga anankiray. Président d'Assemblée nationale tsy afaka mifidy. Moins 3 zany 151. Milaza tao tamin'ny vote tao fa 79 député. Or niara-nanisa tsika raha treto mbola mafisinay 73 isanay. 73 plus 79. Efa mihoatra ny 151 izay. Efa any amin'ny 350 amby zato député. Iza ny mandainga zany. Fa tao amin'ny vote koa lava 400 article nangana-tanana. Miditra mivoaka député ireto ao na zay tsy mpanohana efa nivoaka. Efa nivoaka zay a. Misy dizaine ny député a miditra mivoaka, misy ny telefona, misy misakafo, misy mandeha toilette. Fa mandeha tsangatanana ato. Fa mbola mijanona 79 isany. Mijanona 79 hatramin'ny farany. Impiry nisaina moa izy io zay. Ka article par article ange io e. Surtout le nanaovana amendement rehetrarehetra. Tsy maintsy anangana tanana zay vao miditra amin'ny vote bloqué, vote ensemble an'ilay lalàna. Ny lalàna telo ny kitihana daholo ireo. De tsy maintsy anangana tanana à chaque amendement. Misy mivoaka tao. Dikan'izay tsy mitombona io isa azony io. Ary taty aminay mbola misy député anankiefatra tsy tonga. Rapport de force amafisinay fa aty amokanay eto. Ary tsika mbola tsy teny hoe tonga momana démissionna ny président de la République. Sako miteny aminao eto. Démission zareo ohatra ka candidat ny président de la République aperinasa. Alohany hifidiana. Fa be de be amin'ireo député ireo hisaoty amin'izay. Ohatra ny sambo ilentika ireny. Tsisy janonao fa avec gilet izy misaoty anaty rano. Satria tsisy ara ho faty ao, tsisy ara ho may ao. Aonandray zany no ataonareo ao aorinan'izay satria lany zany izy zany andeha ho any amin'ny antenimierandolona. Inona no ataonareo zany taorinan'ireny fandaniana ny volavolan-dalàna iny? Ya, vita moa iny. Lany iny lalàna iny a na tamin'ny fomba feno abibiana aleo taoko an'izay miteny anazy. Mazava ho azy ny lalàna iny a amin'ny tsy maintsy andeha any amin'ny sénat. Efa iarahantsika malala ary amin'ny sénat fa tsy maintsy automatika io lany any. Fa na izana tsy zany mbola mampita hafatra amin'ny sénatera namana aza midy ny tanindrazantsika rery sénatera namana e. De ny io ihany a ny tokony ataontsika tsirairay tsy hoe zay aty andeha ampianatra anareo anareo mahalala ary zokinay anareo a fa ho tonga any aminareo a ny inyireny lalàna anankitelo ireny a efa hitantsika ny atezeram-bahoaka amin'izao fotoana izao a vokatry ny nisy taty aminay a de tsy tokony anaraka an'ireny jeu ireny ianareo fa andinika amakafaka ary jery ny amendement zay nataonay. Fa mikasika ny aty amin'kanay zany ho inona tokony ataonay raha androany rahapitso a de eto aloha zay a miara-malahelo amin'ny vahoaka zay député. Fa kosa zay tsy kivy
ohatra ny olona miady totoondry io tsisy namandresa anao tsy maintsy voatotoondry anao na indray mandeha iny totoondry voaigny nefa tsy ametrahanao ga igny fa tsy maintsy miroso anao miady a mba hahazaonao lay fandresena ka eto logika misy iny taratasy napetraka amin'ny bianco iny matokony bianco zay mangataka izy ento aty aminay ny preuve matérielle efa misy amintsika zany zao ny preuve matérielle dikan'izay tokony iroso amin'ny enquête faran'izay aingana izy ny any amin'ny bianco a manao enquêteny vita ny enquête ny bianco a tsy maintsy hitsofoka any amin'ny andeha amin'ny tribunal ny dossier zany hoe tsy maintsy ho tsaraina io a amin'ny tribunal iny zany mikasika ny resaka corruption corruption sy ny détournement iny fa ny ary amin'ny HCC satria araka ny teneniko teo tsy maintsy hivoaka mandresy io a ary amin'ny sénateur de iroso andalo sivana ary amin'ny HCC le izy a de ahita ny HCC hoe manaraka ny lalam-panorenana ve ty sa tsy manaraka ny lalam-panorenana ny lalàna voafidy zay zany mikasika an'le texte bianco mikasika an'le infraction corruption ny HCC mikasika an'ity texte voavoatety zay zany andrasanay am'izao fotoana zao ka raha ohatra ny ACC mahita fa tsy manara-dalàna ty tsy manaraka ny constitution tsy maintsy censureny io de iverina ty aminay ndray zany le lalàna iverina ty aminay fa hatreto zany zay mbola be ny finoanay ary matoky ny ACC sy ny bianco zay anao ny asany fa na izana tsy zany zay tsy angina amin'io tsy fananaran-dalàna io tsy ho anay député io fo any vahoaka rehetrarehetra satria tianay a isiny fifidianana milamina tsy misy korontana ny lalàna tamin'y 2013 mikasika fifidianana niarana tsapa atsika rehetrarehetra zay nanaovany Jean-Louis Robinson sy era Jaunar Mampiana zay filohankehitriny finale tamin'ny deuxième tour a vita soamantsara ny fifidianana tsisy korontana iny inona nanakana atsika tsy nirosoana tamin'iny zahay zany mbola mihirahirana igny mangataka an'igny raha ohatra ka ty tsy mety mihitsy ty lalàna anankiray ty raha ohatra io arosotsika mangataka zay tsy maintsy insistevana any amendement ho an'ny tombontsoa ny candidat rehetrarehetra sy ny électeur ary evitentsika amin'ny alabato fa raha ohatra ka tsy mipasy io tsy mety io zahay mbola mihirahirana le 2013 hoe ary soa efa iranga tsy nahitantsika korontana io fa amin'ny fanarahana fotsiny amin'ny conjoncture misy amin'izao fotoana zao satria iny lalàna iny a tenentsika hoe voatokana ho an'ny tetezamita iny lalàna iny azo modifiena nge igny fa tsy mikitika tsy mikitika zavatra be dehibe tsika amin'igny raha iny lalàna iny ary ve zany dia afaka mandrotsaka afaka mirotsaka ny candidat ny tim sy ny candidat ny mapara amin'ny akapobeny raha ny endriny amin'izao fotoana zao le voafidy omaly iny raha voafidy omaly iny a be dehibe moa zavatra na nitondrany amendement fa tsy ny ekena voate izy iny be dehibe ny sory natao mazava ho azy zany fa ohatra zao tsika resaka bulletin numéro 2 a petraka iny lany zany iny zany hoe tafiditra anatin'ny piesa fournirany bulletin numéro 2 bulletin numéro 2 mazava tsara fantatsika tsy maintsy ho afiche ao a ny mombamomba ny candidat tsirairay za tsy laza hoe izany afaka ilatsaka izany tsy afaka ilatsaka fa tsy maintsy misy ho voakitika an'izay a bulletin numéro 2 zay zao ny candidat raha ohatra ka maintenio zay zao fa exclusion na candidat zay za tsy miteny hoe zay maloto aza velao ilatsaka fa le mauvaise foi nanina raha ohatra najanonao amin'ny bulletin numéro 3 le izy satria tsy mitovy nge endriky ny bulletin numéro 3 sy bulletin numéro 2 zay afaka manome chance ny candidat tsirairay mety hilatsaka e ary encore plus tsika nefa nanamafy ny communauté internationale fa nini tsy miasa tsomo afaka milatsaka ny rehetrarehetra aza matahotra raha mafy nareo amin'ny fitondrana aza sakanana olona mivezivezy mandeha mifanatona amin'ny pray atoko aminazy aza sakanana raha matahotra anareo aza vay aminay eto ina motifa nanakananareo an'ny président ny transition taloha tany majenga ino avoay aminay atreto fa ilainy vahoaka le motifa raha ohatra ka mitombona le motifa manaiky zay fa hatramin'izao angenareo tsy mety anazavan'iny nefa fa confirme fa nareo nanakana an'le izy e
Ary na raha ohatra tenenay narena nakagna le izy tsy midementira akory ary nareo mandraky tiny androany hoe tsy narena nakagna le izy. Faharoa, manina sakatsakanagna resaka fifidianagna io. Raha ohatra masa, populaire nareo malaza, manantena nareo lany. Ataovy mandeha normaly ny règle de jeu. Mahakasika ny le fitambarany ny antoko tima sy ny antoko mapara ao anatin'ity ady tsy andanina ny lalàna mifehy ny fifidianana ity, betsaka ihany manakiana hoe manao alliance contre nature tany amin'ny 2009, betsaka ny maty nefa zareo ihany nampiady anareo ihany no nahatonga ny crise ny atao anivon'ny mapara sy ny TGV moa tamin'izany fotoana izany sy ny antoko tima amin'izao fotoana izao indray, nefa miaraka indray nareo, ahoana ny mety hamaliny somba vahoaka ny soloran'ny fomba an'izay eritreritra izay. Tsara aloha fantatsika vahoaka manaraka n'ity fandaharana ity fa amin'ny resaka politika tsisy ennemi eternel, tsisy fahavalo mandra-pahafaty. Raha izay irairaintsika isan'andro koa resaka fampiavana am-pirenena io, fa tsisy zavatra tsaratsara ny olona mpifanandrana anakiroa raha ohatra ka miavana fa azadino. Fa misy intérêt iraisana koa eto. Ny intérêt iraisana eto dia resaka tsy fetezana io lalam-pifidianana io, fandikana constitution, tsy fanarandalana be dia be miseho. Ka raha ohatra ve miteny ny tia maty hoe tsy mety io lalam-pifidianana, miteny koa ny maparata tsy mety io lalam-pifidianana, ary tsy mapara sy tima ihany nge io, fa misy parti ny be dia be koa mbola anatiny, misy ny PSD ao, misy ny MMM ao, misy indépendant ao, samy mahatsapa rehefa tsy mety mivondronareo. Dia inona maharatsy an'izay? Fa zay ara gaga ary tsy mety zay raha ohatra ka anankiray mahatsapa tsy mety, anankiray mahatsapa fa mety io. Fa tsisy maharatsy an'io, tsisy maharatsy an'io ary exemple io an'ny firenena hoe io le parti ngeza be anankiroa fa niara-nahita fa tsy mety io lalàna io, ka andao hitambatra hiaraka hiady a, tsy afahagna mametraka an'io. Ary soa koa fianatra, samy nandray lesona atsika tamin'ny 2009. Samy nandray lesona ny an-daniny, samy nandray lesona ny ankilany, ary nisy ara fa efa ny s'excuse. Dikan'izay a, raha ny s'excuse ny an-daniny, ny ilany miantso fifandraisana tsy hitako problème amin'izay, samy nandray lesona nge. Ary tsy tokony atao ohatra koa le efa lasa hoe nanao tsy nety le taloha dia tokony hanao tsy mety koa zao. Fa tsara samy mahatsapa tena hoe vita lasa momba lasa ataontsika lesona iny, ndao tsika hitraka hibanjina ny fiainam-pirenena zay fa tavela fara zay fa reraka dia reraka amin'izao fotoana izao. Ny antoko tima sy ny antoko mapara voaresaka teo ao anatin'ny ady amin'iny tsy fandaninany ny lalàna mifehy ny fifidianana iny. Voaresaka ao le resaka tany Majunga teo tsy nahafahan'ny filoantetezameta teo aloha, Andry Rajoelina nankany an-toerana nisakanana moa zany ny avion hitondra anazy, na ny avion commercial na ny avion privé zay tokony hitondra anazy tsy afaka niainga dia tsy hivato hiazo ny mahajanga izay. Miaraka ny antoko anankiroa etsy Tsimbazaza amin'ny resaka volavolan-dalàna. Ao anatin'ny resaka mahajanga indray nefa miverina le disadisa eo amin'ny rotonta hoe sakorinao zay ianao ireny nanakana ny Ravalomanana taloha, tratra ianao zao a, miverina indray zay disadisa zay, ahoana indray ny mety ho fijerina ny todiaronoa izay resaka? Tonga dia lavaka misy Abrahama hoe disadisa miverina. Raha miverina disadisa tsisy le omaly fa zay le hoe intérêt sa arakarak'le intérêt. Intérêt afairan'ny parti anankiray le tany Majunga, afairan'ny parti, afairan'ny mapara le tany Majunga, mapara ihany tonga tany. Fa diso raha ohatra ka ny antoko tima naneso an'ny mapara hoe io natao anareo na vody, tsisy an'izay a, tsisy an'izay mihitsy. Fa au contraire mifanampy ireo antoko anankiroa ireo, ary malahelo ary ny tima ny fitrangana iny zavatra ta Majunga iny, satria mbola mitohy ihany raha matahora sy fanakatsakana noho ny akanosana ataon'ity fitondrahana ity. Ary niteraka alahelo na vahoaka be dia be regny a, zay tsy hiteraka tsy anatsara point ny fitondrahana regny. Mamaraparana fandarana tsika Andriamatoasombavimbahoaka, raha misy afatra tia mampitaina dia hoento. Ya, eto izay mitodika amintsika vahoaka malagasy. Ny arahantsika nahita ny zavatra niseho tamin'ny antenimiera-pirenena omaly, mahamaignatra izy iny, tonga bakivaky sady marary ny mahamaignatra, satria ny tanjona tiantsika ho tratrarina tsy tratra, satria misy le jadona voalohany indrindra, misy raha matahora, misy ny fanitsakitsahana lalam-panorenana sy fandikan-dalàna maro isan-karazana.
zay tsy teraka fampandrosoana hita amin'ny tany sy ny fanjakana zay indrindra indrindra fiemorana demokrasia hiditra amin'ny fifidianana antsika manambara aminareo vahoaka zay ninininina aloha ataon'ny fitondrana io zay antsika miroso foana fa mangataka anareo vahoaka malagasy zay ho tony fa tsika tsy maintsy miroso ary tsy maintsy azontsika ny fandresena dia ny fahafahana voalohany indrindra ary fandrosoany ity firenena tia mbola be dehibe ny zavatra ho ataontsika fanomboana igny ary ajanontsika aloha ary aza mieritreritra alohantsika amina resaka korontana fa aliontsika anaraka lalàna anaraka procedura normale ny procedura miandrintsika zany eto aloha ny eny amin'ny biankoa sy ny any amin'ny sena sy ny haute cour constitutionnelle andrasantsika aloha ny ho ataon'ireo a institution ngezabe ireo fa après n'iny indray ntsika raha ohatra ka tsy mifanaraka amin'ny zava-misy tokony ho izy ny zavatra miseho a dia ho hitantsika mian-dalana iny zavatra ho ataontsika fa zay député zay ny fidy tsy nampifidy an'igny lalàna igny azo matahotra anareo fa miaraka aminareo mandrakariva zay ary tsy saraka aminareo arahanareo ny consigne zay ameny mpitarika anay sy omenay député fa tsy hitarika antsika andavaka zany io a ary misaotra anareo ato amin'ny TV plus nampiatrano anay a ary mankasitraka ny mpiaino tsy tapaka ny fandaharana Enerci sorana ianao todiarino hasimbavimbahoaka voafidy sy tany sony rano ivongo voafidy amin'ny anarany amapara nanaikina saina teto amin'nyity plateau any TV plus madagasikara ity isaorana ihany koa isika rehetra nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray velomotoko